Erinaro tao reny fisokafa ny fametrana tao tataratasy filatsakofitsiana ho filoham-pirenena misa telo ireo kandida efa nametraka ny atao tataratasy teo anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Anisany nanatanteraka izany Sepalaina Augusta avy amin'ny antoko tsara tafina fanadiadiana Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Nametraka ny antoto taratasy filatsakovidina filoham-pirenena teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana androany iparaina Augusta kandida avy amin'ny antoko tsara tafina. Araka ny tatitra dia feno avokoa ny antoto taratasy 50 takiana raha irotsaka ho fidina filoham-pirenena. Misy zavatra ho ateriny koa ma magnaraka fa larobia sy miverina androany satria ty raharaham-pirenena sy raha hoe atao hirahira sarasanga zavatra ela zany nagnomanana inyity. Ary izay tokony dia nanaovana ny nananganana an'ilay parti tsara tafiny sady misy projet de société mazava sara sy projet de société vidigny fa tena zahay misy ny rédige anazy zahay iny fondateur iny zao vita zany la resaka momba ny fanapetrahana an'iny dossier igny moa dia sisy zavatra ny mpianina ataovy dia complet tsara mihitsy ny dossier fa dia hiatrika ny manaraka amin'izay zany ny zavatra atao zao amintsika fanaovana ny fifitanana ity zahay moa zany dia resy lahatra efa hoisy zany ny élection angamba sisy zavatra ategna igny sony hoe a isy transition na misy ino fa dia araka ny teniny président-ny FFKM omaly de hoe aoka ny famarinana ansaka mitsy élection ity mariny fa misy zavatra sy tomombana be dia be ny zavatra sy tomombana nefa sy misy fifitanana ihany nahafasika mivoaka amin'izao fa sisy hoe filaharana amin'arabe na hoe andeha transition zany tsony dia izay zany natonga anay tonga eto nagnatitra n'ity dossier na itiky dia manantena zahay fo avokoa ny sasany zay sy manana fahavady ny za na ny antoko tsara tafiny fa ny fahantrana ihany ny fahavadinay ary ireo kandida hafa mpifaninana izy ireo fa sy fahavadinay koa ny antoko tsara tafina izay nanamafy fa vonina hiatrika fifitianana zay dia vonina hiatrika an'io vonina zay hiatriky ny élection matoa zay efa nanatitra ny dossier ty zay hoa fa nio magnelabe nyolonabe fa aza fangaro kosa ny oeraoera izy amle hoe a izy ny manambola izy ny sy manambola fa izay matetiky misy ny problème zay hoe ana fa de fay de vonigny ampiasa koa zay tsaika efa ampiseo zay tsaika efa anay hitake io amy debany e hita amy débat de ho hitanareo ihany izy moa ny tena miendriko tokony hitondra n'ity firenena ity izy ny manatraika efa manana niveau intellectuel anina fa misy mako ny sasany ankehitriny zao manaonao copicolé ihany le zavatra fiteneninao dia indray koa ny teneniny dia miovaova be le izy fa amy débat sika mifaka mahita anazy. Atreto dia kandida misa telo no efa nametraka ny antoto taratasy teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana dia Ravalomanana Marika Tim Anika Ratsiraka avy amin'ny Arema ary androany Iparaina Augusta avy amin'ny antoko tsara tafiny. Marina fa manana hatramin'ny fahaenin'ny volana septambra amin'ny enora ariva ireo kandida ho filoham-pirenena amin'ny fametrahana ny antoto taratasy filatsakofidinina eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana.